GPS. Era GPS ô. Ana GPS zany. Commission juridique. Tsy mbola misy olona fa misy any conseiller spécial Rachid. Ka zay eny anie zay tsy namana tsara. Za tsy ary hita. Za vao Ndeha matoa. Izy maromaro fa raha maray 50 nareo dia efa tsy misy hoe manao délégation fotsiny tsika atao hoe. Ah, malahelo za. Dira tsara moa ry zalahy fa aza manao fidiran'olona ohatran'ny e. Nao. Mba migodogodona miditra fa tsy calme. Ny fanamafisana amin'ny fanolorana Premier ministre amin'ny Haja Resapa zay avy amin'ny GPS, dia misaotra koa ny mpanolotsaina manokana ny filohan'ny Repoblika zay nandray anay ampitiavana sy ampanajana, tena resaka mpirahalahiana mihitsy ny tao, dia misaotra antsika mpanao gazety manao ny asantsika. Misaotra tompoko. Miandry eo tsika ho hitantsika eo. Ny voahan'ireo. Manamafy ny efa natao MAPAR efa afaka mi Efa misy misandoka efa vita Tsy maro misy izy fa manamafy zany. Inona zany MAPAR aujourd'hui, puisque la majorité au parti politique, ça appartient au groupe MAPAR. D'accord. Oui. Vous avez présenté qui? Pardon? Vous avez présenté qui? Nous sommes le représentant, je suis le dirigeant du groupe indépendant GPS. Ça, je sais. Mais le MAPAR n'a pas le droit de présenter deux fois. Non, c'est pas deux fois, c'est Ce soutien. Aujourd'hui, c'est le soutien du groupe GPS. Le soutien. Merci. Merci beaucoup. C'est bon. Sitraka makatela ary misaotra atsika mianakavy izay nanotrona izao fotoan-dehibe niarana ny député ny Madagasikara, niarana ny député ny GPS, député ny MAPAR tompoko. Ny tatitra tsotra izay azo omena amintsika vahoaka dia hoe tafita ny hafatra satria voapetraka amin'ny mpiara-miasa akaiky ny filoha ankehitriny ny taratasy fanohanana ny MAPAR avy amin'ireto député ny Madagasikara ato amin'ny GPS. Ampiraharahiana tanteraka ny fandraisana ka dia isaorantsika anazy ireo ihany koa izany. Eto hamaranantsika azy dia hiaraka ity antsika hisaotra ny vahoaka maro be izay tsy mahindrano tongotra fa dia tonga nanohina ny antso. Mankasitraka, mankatelina tompoko. Ya.